Betsaka ny tsy fagnaran-dalàgna ao amin'ny orinasa Secren. Misy ireo mpiasa efa nisotro ronono nanomboka ny taona 2023, mbola miasa ara-dalàgna ankehitriny. Vokany, tsy mahazo karama ara-dalàgna ireo mpiasa. Tsy voaloa ny cotisation any amin'ny Cnaps. Tsy misy protection sociale na ho an'ireo tokona na ho an'ny daholobe. Miantso tompon'andraikitra mahefa mba hijery manokana ny olana mahazo ireo mpiasa. Hampanjaka ny fampanaran-dalàgna ny sendikan'ny mpiasa ao amin'ny orinasa Secren ary handray andraikitra araka ny tokony ho izy ho fanarenana ity orinasa ity, hoy ny sendikan'ireo mpiasa androany. Efa retraite lay tamin'ny 2013, 23 kanefa mbola apetraka fanjakana ao fa magnano asa tsara zegny hono. Mbola mahazo kitisme noho ny asa. Hitantsika amin'ny banderole-nay aty fa zay magnambara ho ren-tany, ho ren-danitra fa ny fatiantoka secret 9 milliards isan-taogno, 9 milliards ariary. Mbola mahazo kitisme, tohizo asanao fa tsara. Eto zay mitodika aminareo tompon'andraikitra amin'ny fanovagna eto amin'ny firenena. Magnano akôry ny fieritreretinareo hoe fatiantoka 9 milliards ariary isan-taogno mbola mahazo kitisy, tokony tohizana ny asa? Efa fotoagna lavalava mpiasa tsy mahazo karama ara-dalàgna, ny sosialy tsy mandeha amin'ny tokony ho izy, ke eto zay mbola mangataka manohy ny taregninay, karamanay agny 12 fanjava mbola tsy azo, ny trosa zegny, ny cotisation CNaPS lettre 2009 tsy avoaefa, ny solde de tout compte ny mpiasa retraité tsy avoaefa, dobon-trosa sahiragna mpiasa amin'izy eo, ny sosialy mpiasa ao amin'ny hôpitaly tsisy fagnafody, tsisy soin, ny mpiasa miasa tsisy protection na individuel na collectif. Zay tegna mangataka aminareo tompony andraikitra magnatona ny CNaPS zay mpiahy amin'ny zay protection sociale zegny. Raha volagnin'ny CNaPS aminay karaha ty: zay partenaire ny Secren, zay tsy hanery Secren hagnano raha takinareo zegny, kanefa ny lalàgna ny fen'ny asa mametraka izay devoir zay tokony ataon'ny CNaPS, fa ireo amin'ny CNaPS ao mivola zay tsy hagnano zegny na dia lalàgna aza. Ke eto zay mitodika amin'ny tompon'andraikitra eto amin'ny firenena zay manam-pahefagna ambony mba hampanjaka ny fagnajagna ny lalàgna, fa ny fitingenagna ambonin'ny lalàgna izay nahadobo antsika, na tonga zay nitaky, na tonga zay zedy nitroatra nitariky nitaky fagnovagna eto amin'ny firenena, ke izy koa mbola andeha tohizagna tsy fagnajagna lalàgna, tsisy raha manjary. Koa eto zay mitodika aminareo tompon'andraikitra amin'ny gouvernement, nandefa sosokevitrinay zay nandeha aminareo agny zay mangataka fagnovagna amin'ny tale jeneraly. Ny antony, tale jeneralinay magnano fananigna zay agnampitaigna Secren mba ahafahagna mividy Secren amin'ny vidiny mora. Inona fanenvolagna zegny? Fitaovam-piasagnanay, machine en état de marche, la machine mandeha tsara, tapitapagna salimo alafo amin'ny vidiny ferraille. Izy koa te hitady vôla, nagnino tsy bolongany machine mandeha amidy mba ho lafo vanga fa alafo amin'ny vidiny ferraille 200 ariary ny kilo? Ao ny machine zay mbola tokony amokarina, demontegna alafo par pièce amin'ny ary mpivanga ferraille. Ino ma ny anton-draha karaha zegny? Zay mahita fa efa tegna fanenigna potehigny Secren fara zegny. Zay mba miangavy fandraisagna andraikitra tompoko aby, mba hazavanareo na ny trosa zay nampidirigny 9 milliards ariary fatiantoka, ny trosa eo amin'ny fournisseur, ny trosa maro karazana. Zay mba miangavy fandraisagna andraikitra aminareo, fa izy koa karaha ty fony raha misy maty ny vahoaka ary ho sahiragna ny aty amin'ny faritany, ny zanaka amin'ny zafy zay mianatra aia tanimboagna atsika, fa sady tsy mamorogno asa ny ampelatagnana vonegny. Ke zegny agnanaovany antso avo aminareo, mba miangavy anareo ministère tutelle mba handray andraikitry. Koa miangavy zay tompoko abe mba zahava ny olo mendriky hagnano fagnaregnana ho amin'ny Secren mba azoantsika vokatra tsara ho an'ny firenena. Toko telo mamasaka nahandro, ny vadin'ny mpiasan'ny Secren sy ny mpiasa ary ny retraité, hoy ny filohan'ny fikambanan'ny vadin'ny mpiasan'ny Secren. Tsy afaka mirehareha. fa vadin'ny mpiasan'ny Secren intsony izy ireo ankehitriny noho ny fahapotehan'io orinasa io izay nanana ny maha izy azy. Mitaky ny fanesorana ny olona tsy mahavita asa sy tsy mahavaha olana ireo vadin'ny mpiasa ireo. Zay io miaraka amizay rehetra manjo. Raha ohatra araka koragna jiaby nambara teo igny tegna hita fa lakozinay tsy mitsemboka. Megnatra zay mivogna fa vadin'ny mpiasan'ny secret. Taloha mirehareha zay koa fa avy faravolagna le 27. Zao ty efa tsy miboaka la daty fa mitovy fo na le 27 na le premier. Ke ino raha ambaranay zay vady? Anao ny voatendry, anao koa mahay tokony azovy mety mahay aretigninay ary mahalala zay rehetra benay ao. Olo koa boka samy marary fankahay aretigny, mahay fankasitrahagny ary mahay ino aody atao. Ndreto mitondra teny, zahava zahay, zanakanay, maro ny tsy nianatra hatrizay ka hatramizao, maro ny vady misaraka, maro ny maty, maro ny kivy avoaroaka am fondron-tragno noho ny ino? Vôla. Mafy 12 volagna zegny nefa akôry ma atao? Tsisy choix zahay fa isaoragna ndraiky Zagnahary mbola magnamby zay fa raha azo atao dia alô adoso. Efa nisy araka izany ny taratasy izay nalefa any amin'ny tompon'andraikitra ambony, izay niarahan'ireo sendika efatra ao anivon'ny orinasa Secren nanatanteraka, izay mitaky ny fanovagna ny tale jeneraly ary hanatanteraka ny safidy izay nataon'izy ireo.